2026. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, mandeha ny ora, mandeha ny andro, mandeha ny volana, mihazakazaka ny taona. Ry havana, maro zavatra miseho isa-segondra isa-segondra ety ambon'ity tany izay iainantsika ity. Faly miarahaba anareo aho an, amin'ny anaran'i Jesosy Tompo an, ary faly indray an, ary hivavaka aminareo eto an, eto amin'ny en direct anio après midi an, anio alatsinainy izany. Ry havana efa elaela ihany aho no tsy afaka nanao en direct ny après midi toy izao na koa ny maraina izany. Maraina efa ho atoandro an. Dia anio an, isaorantsika ny Tompo an, ny amin'ny fotoana nomen'i Jesosy an, ahafahantsika mihaona eto indray an, amin'izao andro après midi izao. Ry havana, fohy dia fohy ny fotoana nanantsika ety ambonin'ny tany. Fa isaorantsika Jesosy satria noho ny famindram-pony, noho ny fitiavany dia mbola afaka isika miaina isan'andro isan'andro izay fotoana omeny antsika iantsoantsika Azy, ibebahantsika. Ry havana anio isika dia handray tenin'Andriamanitra fohy izay nomen'ny Fanahy Masina teo momba ny amin'ny fankatoavantsika an'Andriamanitra. Aleloia. Momba ny amin'ny fankatoavantsika an'Andriamanitra satria rehefa ao amin'i Jesosy isika dia avy tao an-davaky ny faharatsiana no nanafahany antsika. Avy tao an-davaky ny faharatsiana nanafahany antsika rehefa ao amin'i Jesosy isika. Ka alohan'izany, alohan'ny handraisantsika ny teny, dia hivavaka aloha isika hisaotra ny Tompo, hidera Azy, hankalaza Azy noho ny fahatsarany sy noho ny fitiavany izay mbola afahantsika miaina, eny, miaina satria mbola velona isika. Ka hivavaka isika tompoko, hidera ilay Andriamanitra Avo Indrindra, ilay tsy misy toa Azy, ilay Andriamanitra tokana nahary izao rehetra izao. Nahary ahy, nahary anao, nahary zava-boary rehetra, na ny hita na ny tsy hita, dia Izy ilay Andriamanitra tokana no nahary izany rehetra izany. Ka andao isika tompoko a, hisaotra Azy, hidera Azy, hankalaza Azy. Jesosy Tompo ô, misaotra Anao. Midera mankalaza Anao izay Andriamanitro, satria tsy noho ny herinay na noho ny tanjakay Jesosy a, no ahafahanay mivory toy izao manatona Anao, fa noho ny hery sy ny fotoana izay nomenao Jesosy, satria Anao irery ihany ny fotoana Jesosy, na dia ny iray segondra ara Jesosy dia tsy hisy anay, fa Anao avokoa izany. Ka misaotra Yeshua Mashiah, misaotra Adonai noho ny fitiavanao sy ny famindramponao. Ka midera mankalaza Anao izay amin'izao andro voalohan'ny volana jona izao. Misaotra Jesosy satria misy maro efa tsy tratran'izany fotoana izany intsony fa izay Tompo ô noho ny fitiavanao sy ny famindramponao dia mbola afaka izahay miteny mbola afaka izay Jesosy a mihaona aminao. Na misy ara Tompo tsy afaka miteny fa marary mafy Jesosy a dia ny Fanahy ny Tompo mbola eo Mbola afaka i Jesosy miresaka aminao. Ka misaotra Ray, midera Ray satria mbola eo ny fofonainay. Tompo malala ô, Ianao no mpiaro, mpanafaka, mpitantana anay. Ka amin'ny anaranao Jesosy avy any Nazareta no andidiako sy androahako ny asa matin'i Satana rehetra izay miady hanelingelina izao fotoana izao dia foudroyeko amin'ny ranao izany Jesosy ka tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana eto fa ny ranao Tompo no handrakotra izao fotoam-bavaka izao. Ny ranao Jesosy no hiaro anay zanakao tsirairay avy Jesosy a mba tena hihaona aminao na dia fotoana fohy ara Jesosy ka misaotra Ray misaotra Ray misaotra Fanahy Masina ô ok ianao hanova anay ok ianao hanamboatra anay ok ianao hikarakara anay Fanahy Masina ô satria tsy mahavita tena izahay ampianaro izay Fanahy Masina ok ianao hampianatra anay izay tokony ho ataonay Fanahy Masina amin'izao ora sy fotoana izao. Mba hahaizanay indray mandeha araka Anao amin'ity andro vaovao ity. Ka misaotra Fanahy Masina, misaotra Ray Malala, ny voninahitra dia ho Anao irery ihany. Anao izany hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary ho mandrakizay doria. Misaotra Ray Malala o. Misaotra Jesosy o. Amin'ny anaranao Jesosy Tompo no anaovako izany vavaka izany. Amen. Amen Aleloia. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, ny tenin'Andriamanitra izany an, izay tonga amintsika anio an, dia ao amin'ny bokin'i Isaia. Isaia toko faha-51. Isaia toko faha-51 an, dia ny andininy voalohany no hovakiantsika. Io andininy voalohany io an, dia mifono zavatra lehibe izay tsy takatra heverina. Isaia toko faha-51 a, andininy voalohany a no hovakiantsika. Dia hovakiantsika ny teny a amin' ny anaran' i Jesosy Tompo. Ny titre ato amin' ny Baiboliko a dia mivaky toy izao, Famonjena tsy misy fetra. Andiny voalohany. Mihainoa ahy ianareo izay miezaka mitady fahamarinana, dia izay mitady ny Tompo. Tsarovy ny vatolampy izay nakana anareo, sy ny aty lavaka izay niadiana anareo. Amen. Ry havana, eto ny Tenin'Andriamanitra dia manambara amintsika fa mila izany isika mihaino ny Tompo. Aleloia. Mila antsika mihaino Azy. Ny olona tia ny Tenin'Andriamanitra ambara eto an, izay asainy hihaino Azy an, dia izay olona miezaka mitady fahamarinana. Amen. Izay olona miezaka mitady fahamarinana dia antsoin'ny Tompo ianao anio hihaino Azy. Amen. Izay ny tenin'ny Tompo tiany ho tonga amintsika anio. Mihainoa Ahy, hoy Izy. Mihainoa Ahy ianareo izay miezaka mitady fahamarinana. Amen. Ry havana, miezaka mitady fahamarinana va ianao? Eto dia tsy hoe akory hoe mitady fahamarinana fotsiny ihany, fa hoe miezaka mitady fahamarinana. Amen. Izany hoe raha mahatsapa ianao fa tena miezaka mitady fahamarinana dia mila ianao mihaino an'i Jesosy Tompo. Amen. Mila mihaino an'i Jesosy Tompo isika izay miezaka mitady fahamarinana. Amen. Ry havana, tsy eto amin'ity tany fandalovana ity, tsy izao tontolo izao izay hitan'ny masontsika akory no hampamarina antsika hatafidirantsika any an-danitra. Fa mila antsika mihaino an'i Adonai, mila antsika mihaino an'i Yeshua HaMashiah, Izy no henointsika rehefa miezaka isika mitady ny fahamarinana. Amen. Mila mihaino Azy isika. Raha mbola tsy mihaino Azy isika dia tsy hahita mihitsy ny fahamarinana. Amen. Maro be ny voafitaka, maro be ny voafitaka mieritreritra hoe mihaona amin' ny Tompo, hoe mandeha amin'ny fahamarinana nefa tsy mihaino an'Andriamanitra. Tsy mihaino ny tenin'Andriamanitra, tsy mihaino ny baikon'Andriamanitra, dia tsy mety mahita ny fahamarinana, fa feno alahelo, feno faharatsiana foana ny fiainany. Satria tsy miezaka mitady fahamarinana ary koa tsy mihaino ny Tompo. Mila mitambatra izany ireo. Mila mihaino Azy, hoy ny tenin'Andriamanitra. Ary koa miezaka mitady fahamarinana. Amen. Mila miezaka mihitsy isika, tsy mijanona fotsiny amin'izao tompoko. Amen. Tsy mijanona fotsiny amin'izao Tompo fa mila miezaka. Amen. Mila miezaka mitady ilay fahamarinana. Dia ambaran'ny Tenin'Andriamanitra hoe dia izay mitady ny Tompo. Amen. Izay mitady ny Tompo izany an, dia mila tena miezaka mihitsy mitady an'ilay fahamarinana. Izy ilay fahamarinana. Jesosy ilay lalana sy fahamarinana ary fiainana. Amen. Jesosy ilay fahamarinana tadiavintsika. Izy no tadiavintsika. Ka tokony tsika mihaino Azy. Raha mbola mihaino ny feon'ny fisainantsika isika, raha mbola mihaino ny tenantsika isika dia tsy hihaona mihitsy amin'ny Tompo. Satria raha mihaino ny tenantsika isika dia isika izany no henointsika izany fa tsy ny Tompo. Dia tsy hiditra amin'ny fiainantsika mihitsy Jesosy. Izay mantsy ny ataon'i Jesosy. Izy an! Tsy hanelingelina antsika olombelona mihitsy Izy. Efa vita ny famonjeny, fa anjarantsika zanak'olombelona no mitady Azy, anjarantsika zanak'olombelona no manantona Azy. Amen. Miandry antsika ny Tompo hanatonantsika Azy. Amen. Mila antsika mihitsy mandray décision hiala amin'ny lalana ratsintsika. Mila antsika mihitsy no mihaino Azy satria efa niteny impiry moa Jesosy. Mety ianao tamin'ny fiainanao efa nahare olona nananatra anao. Mety ihany koa ianao mety efa nahita soratra miteny ny momba anao tampotampoka eny eny an-dalana eny. Mety koa ianao nahare hira manambara ny momba anao. Mety koa ianao mahatsapa fa misy zavatra tsy mety aminao, nefa anie tsy arahanao ilay feo ny tenin'ny Tompo ao anatinao. Ry havana, mila antsika mihaino an'i Tompo. Mila antsika mihaino Azy isika izay miezaka mitady fahamarinana. Tsy maintsy mihaino an'i Tompo Jesosy isika. Tsy maintsy mihaino an'i Tompo Jesosy isika. Dia hoy ny tohin'ny tenin'Andriamanitra hoe, Tsarovy ny vatolampy izay nakana anareo. Amen. Tsarovy ny vatolampy izay nakana anareo. Amen. Ry havana, isika dia ny Tompo mihitsy, Izy ilay vatolampy, Izy ilay vato fehizoro. Izy ilay vato fehizoro. Izy no naka antsika. Izy no nanandratra antsika. Izy no namoaka antsika tao anatin'ny lavaky ny faharatsiana. Amen. Ny tohin'ny teny dia manambara mihitsy hoe sy ny aty lavaka izay niadiana anareo. Amen. Tao an-davaka isika, an-davaky ny fahavetavetana, an-davaky ny fijangajangana, an-davaky ny fitenenan-dratsy, an-davaky ny faharatsian-toetra, toetra, ny fifosafosana, ny fankahalana, ny fitiavana fitafiana, ny fitiavam-bola, ny fitiavan-karena, ny fitiavana ady, lavaka avokoa izany an, izay nisintoman'ny Tompo antsika raha efa tafavoaka avy tao ianao. Amen. Andavaky ny fahafatesana ihany koa, fahafatesana ara-panahy, ara-nofo ao avokoa izany. Raha ohatra isika ka tsy mankatoa ny Tompo dia very mandrakizay isika. Very mandrakizay isika raha tsy mankatoa ny Tompo. Izy irery ihany no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Aty lavaka no nangalany antsika, aty lavaka, lavaky ny faharatsiana. Ity tany iainantsika ity dia feno faharatsiana ity tany ity. Lavaka. Lavaky ny faharatsiana. Izany hoe momba ny amin'ny nofo, momba ny amin'ny nofo dia faharatsiana avokoa izany. Fa araka ny Fanahy isika dia mandeha ao amin'i Jesosy. Mila antsika mihaino Azy satria Andriamanitra dia Fanahy. Izy dia Fanahy ka tsy maintsy tsika miaina araka ny fanan'Andriamanitra. Tsy maintsy tsika miaina araka ny sitrapon'Andriamanitra. Tsy maintsy tsika mihaino Azy satria Izy no Mpanafaka antsika. Tsy ho afaka mihitsy isika amin'ny faharatsiantsika raha tsy mihaino Azy. Na dia miteny ara ny olona anankiray hoe, Hay, miezaka mitady fahamarinana aho, nefa tsy mihaino an'Andriamanitra, fa ny ataony ihany ny ataony, dia tsy ho afaka mihitsy ianao. Amen. Raha ao anatin'izany ianao, ka mieritreritra hoe mitady, miezaka mitady fahamarinana, miezaka mitady ny tsara, Miezaka miala amin'ny ratsy nefa tsy mihaino an'Andriamanitra fa mandeha araka ny herin'ny tenanao, mandeha araka ny herin'ny nofonao dia tsy ho ety mihitsy tompoko. Ny tenin'Andriamanitra dia manambara hoe mihainoa ahy. Amen. Mihainoa ahy hoy ny Tompo eto. Mila mihaino Azy, mila mankatoa Azy, mila manaraka ny didiny. Ny teniny dia manambara mihitsy hoe mila antsika manaraka ny didiny. Izany teny izany dia ao amin'ny Jaona toko faha-14 andihy faha-15. Araka ny tenin'ny Tompo, vakiko ny teny amin'ny anarany hoe, Jaona toko faha-14 andihy faha-15 hoe, Raha tia Ahy ianareo, dia hitandrina ny didiko. Amen. Hitanareo izany? Mila izany isika mitandrina, mitandrina ny didin'Andriamanitra, ny didin'i Jesosy raha tia Azy. Tena baiko mihitsy io hoe raha tia Ahy ianareo, hoy Jesosy, dia hitandrina ny didiko. Amen. Mila tandremana ny didin'i Jesosy. Mila tandremana ny ambaran'i Jesosy. Amen. Mila tandremana izay ataony amintsika fa tsy hoe koa re aa hanaraka anao aho Jesosy a fa izay tiako ihany ny ataoko. Ry havana tsy izany mihitsy. Izany hoe raha ohatra ka hanaraka Azy isika dia tsy maintsy mahafoy izao rehetra izao. Tsy maintsy mahafoy izao rehetra izao. Tadidio tsara ny tantaran'ilay zazalahy. Ilay mpanakarena, ilay tsy nafoy ny harenabeny izy, tsy foiny ny harenabeny, dia aleony tsy nanaraka an'i Jesosy. Ny Tompo niteny taminy mihitsy hoe amidio ny fanananao, zarao ho an'ny malahelo, ohatr'izay ny tenenin'i Jesosy a, dia manaraha ahy, ohatr'izay ny zavatra nambarany. Dia ry zalahy a, aleony tsy nanaraka an'i Jesosy, aleo tsy nanaraka an'i Jesosy fa tsy foiny ny harenany. Ry havana, ho very isika raha mifidy izao tontolo izao. Eto Jesosy dia niteny mihitsy hoe raha tia Ahy ianareo dia hitandrina ny didiko. Amen. Mila mitandrina ny didiny izany isika. Mila mitandrina ny didiny isika. Dia afaka vakinao ny tohiny an, fa avy eo zany ny Tompo an, dia niteny ny Tompo ato amin'i Jaona io hoe, ary izao hangataka amin'ny Ray, ary Izy hanome anareo mpananatra hafa mba ho eo aminareo mandrakizay. Amen. Ny Fanahy Masina io. Ny Fanahy Masin'Andriamanitra io. Ny Ray no hanome antsika ny Fanahiny, Izy no hampianatra antsika, hananatra antsika, hanoro antsika izay tokony hataontsika rehefa tena mankatò an'Andriamanitra isika. Izay isika vao afaka isika mandroso ao amin'ny Tompo. Tsy afaka mandeha amin'ny nofontsika mihitsy isika, amin'ny herintsika, fa mila isika mankatò ny didin'Andriamanitra. Very isika any amin'ny Isaia 51. Araka ny tenin'Andriamanitra teo dia mazava tsara hoe mihainoa Ahy ianareo izay miezaka mitady fahamarinana dia izay mitady ny Tompo. Tsarovy ny vatolampy izay nakana anareo sy ny ady lavaka izay niadiana anareo. Amen. Ny Tompo mihitsy no niady an'ilay lavaka nangalana antsika avy tao an-davaka. Aleloia aleloia. Ny Tompo mihitsy no niady lavaka nanafaka antsika avy tao, ny tanany mahery. Ny tanany mahery mihitsy no nanafaka antsika tao an-davaky ny faharatsiana. Amen. Tokony hisaotra Azy isika. Tokony hidera Azy isika satria Izy no nanafaka antsika tao an-davaky ny faharatsiana. Andininy fahafito. Andininy fahafito aho raisintsika io dia hivavaka isika tompoko. Andininy fahafito Isaia toko faha-51. Mihainoa Ahy ianareo izay mahalala ny fahamarinana, dia ianareo ry firenena izay manana ny lalànako ao am-ponao. Aza matahotra ny latsa ataon'ny olom aza matahotra ny latsa ataon'ny zanak'olombelona, na manahy noho ny fanaratsiana ataony. Amen. Ry havana, eto izany a, dia manambara ny amin'ny olona, firenena moa no ambarany eto, fa ho antsika isam-batan'olona izany no ambarako eto. Eto izany dia manambara ny amin'ny hoe mihainoa Ahy ianareo izay mahalala ny fahamarinana. Mbola miteny ahy izany ny Tompo hoe mihainoa Ahy ianareo izay mahalala ny fahamarinana. Fantatsika tsara Jesosy, fantatsika tsara ny fahamarinana, dia Izy Jesosy Tompo ilay fahamarinana. Dia ianareo ry firenena izay manana ny lalànako ao am-ponareo. Amen. Tokony ao am-pontsika ny lalàna ny Tompo. Ny lalàna ny Tompo tokony ao am-pontsika. Tokony ho tempolin'ny Tompo isika tsirairay avy. Tokony ao anatintsika mihitsy ilay fahamarinan'i Jesosy dia Izy ilay fahamarinana no tokony ao anatintsika. Dia hoy ny tenin'ny Tompo eto hoe, Aza matahotra ny latsa ataon'ny zanak'olombelona. Amen hatreo aloha. Aza matahotra ny latsa ataon'ny zanak'olombelona aminao. N'iza n'iza mandatsa anao dia aza matahotra an'izany ianao. Aza matahotra an'izany. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra eny hoe, na manay noho ny fanaratsiana ataony. Ry havana, aza mba manay ny amin'ny fanaratsiana ataon'ny olona aminao. Na inona na inona fanaratsiana ataon'ny olona aminao dia aza manay. Aza manay ny amin'izany fa ny Tompo hiady anao fa ianao kosa dia hangina. Rehefa ao amin'i Jesosy isika dia betsaka mihitsy ny mandatsa. Aleloia. Izay mahatonga ny Tompo miteny amintsika hoe aza matahotra ny latsa ataon'ny zanak'olombelona. Amen. Aza matahotra ny latsa ataon'ny zanak'olombelona. Maro be ny olona mihemotra raha vao misy mandatsa. Ry havana, tokony tsy mihemotra mihitsy ianao. Latsa kely ihany ve dia hampiembotra anao? Nefa ny satana sy ny devoly ny ao anatin'ilay olona mampiasa an'ilay olona hampiembotra anao handroso any an-danitra. Amen. Aza mba manaiky an'izany. Mijoroa foana mandrosoa foana. Mitady hevitry losifera anapotehana ny lalanao ho any an-danitra. Dia mandefa olona izy mandatsa anao. Aza henoina akory, aza ampidirina am-po ankory izany teny izany, teny latsa izay atao zanak'olombelona. Mazava be ny tenin'Andriamanitra. Mazava be hoe aza matahotra. Aza matahotra ny latsa atao zanak'olombelona. Avelao handatsa dia handatsa. Avelao izy handatsa. Fa ny Tompo no hamaly azy. Enao mangina fotsiny fa ny Tompo no hamaly azy. Mivavaha ho azy mba hamindrany fo, mba hamindran'Andriamanitra fo aminy, mba mba hamindran'Andriamanitra fo aminy. Satria isika dia zanaky ny lanitra. Isika dia zanaky ny lanitra ary anak'Andriamason'Andriamanitra isika. Anak'Andriamason'Andriamanitra isika. Ka izay olona mikasika ny anak'Andriamason'Andriamanitra dia Andriamanitra mamaly azy. Aleloia! Andriamanitra mamaly azy, ka mangataha amin'ny Tompo aho hamindra ny Tompo fo amin'ilay olona. Dia ny farany dia hivavaka isika dia hoe namanay noho ny fanaratsiana ataony. Amen! Aza mba manahy amin'ny fanaratsiana ataon'olona aminao. Aza mba manahy. Jesosy ara, Izy Jesosy, Izy ilay Andriamanitra, Izy ilay Zanak'Andriamanitra, naharatsiana, Noratraina, nohomboina, nizaka ny mafy, maika va tompoko fa isika, isika izay kely sy bitika ry havana, mila isika mijoro tsara, mila tsika tsy kivy, mila itsika mifaly ao amin'ny Tompo. Ok tsika hifaly mandrakariva ao amin'ny Tompo satria tsy maintsy isika Misy ny olona, tsy maintsy isika mizaka ny latsa atao zanak'olombelona. Tsy maintsy isika mahare fanaratsiana ataon'ny olona fa aza manahy ny amin'izany. Hivavaka isika tompoko a, mba aizantsika hihaino an'i Tompo ary hisaorantsika Azy satria ny anjeliny dia mitoby manodidina antsika izay matahotra Azy. Hivavaka tsika tompoko. Jesosy Tompo ô! Misaotra Anao Jesosy. Ny amin'ny fotoana fohy teto Jesosy. Misaotra Tompo ô satria manambara taminay Ianao anio fa mila izay mihaino Anao. Mihaino Anao izay Jesosy a satria miezaka mitady fahamarinana Jesosy. Tompo malala ô. Mamindra fo aminay tsirairay avy izay tsy nahay nihaino Anao Jesosy fa mihaino ny fisainanay, mihaino ny tenanay Jesosy ka mifona aminao izay tsirairay avy Jesosy. Raha nihaino anay Jesosy a noho ny mihaino Anao. Jesosy ô! Misaotra mankasitraka Anao. Misaotra satria mbola nomenao teny mamy izay anio. Tompo ô! Ianao rery ihany no tokony henoinay. Ianao rery ihany no tokony arahanay ny didinao araka ny teny izay nomenao anay teo koa. Jesosy ô! Mila izay mankatò ny didinao. Mila izay mihaino ny teninao Jesosy a! Satria raha mandeha araka ny tenanay izahay dia tsy ho tafiditra mihitsy ny lanitra Jesosy. Tsy ho tafiditra mihitsy ny lanitra Jesosy ô! Ka misaotra Anao izay. Yeshua Mashiah, mangataka aminao izay, amboary ny fisainanay mba hay hankatò Anao. Amboary ny fisainanay mba hay hanao izay sitrakao, fa tsy handeha araka ny fisainanay. Enao rery ihany no Andriamanitra tokony henoina hiteny. Fa raha ohatra maka ny place-nao izahay mandidididy amin'ny fiainanay Jesosy a, dia ho very izahay. Tompo ô, Enao no nanafaka anay tao anatin'ny lavaky ny faharatsiana. Nosintominao izay tao an-davaky ny faharatsiana. Misaotra Ray ô. Misaotra satria Enao no nanavotra anay. Enao no namonjy anay Yeshua Mashiah. Misaotra ny amin'ny Ranao natolotrao ho anay. Sasao amin'ny Ranao izay tsirairay avy hadio ho mendrika ho Anao. Sasao amin'ny ranao izay mba ho mpanompo mahasoa anao tokoa izay asa ny tananao. Jesosy Tompo ô, mangataka ny famindramponao koa amin'ireo izay zanakao mbola tsy nankatoa anao, izay mbola tsy nandray anao Jesosy tamin'ny fiainany. Jesosy a, maro ireo mbola ao an-davaky ny faharatsiana. Jesosy ô, raha mibebaka aminao izy ireo Jesosy malala ô, ka mandray anao ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainany Jesosy a, dia aoka ianao hanafaka azy ao an-davaky ny faharatsiana. Afaho Jesosy ny zanakao. izay miverina Aminao. Aoka Ianao hihaino ny vavakan'izy ireo. Aoka Ianao hihaino ny vavakan'izy ireo. Jesosy Tompo ô, mangataka Aminao koa Jesosy a, tantano izay tsirairay avy mba tena hankatò Anao andro aman'alina. Tompo malala ô, tsy ahoana intsony ny latsa, tsy ahoana intsony ny fanaratsiana izay ataon'ny olona aminay Jesosy satria nozakainao izany ka tsy maintsy zakainay Jesosy. Enao no mameno ny fifaliana ao anatinay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina, amboary izay Fanahy Masina, avaozy izay Fanahy Masina mba tena ho mendrika ho Anao. Misaotra Jesosy ny amin'ny fotoana teto. Misaotra Tompo ô ny amin'ny famindram-po. Misaotra Tompo satria Andriamanitra velona sy mahery Ianao. Andriamanitra tsara indrindra Ianao. Mankasitraka Jesosy a ny amin'ny teny izay nomenao anay. Mankasitraka Anao koa izay Fanahy Masina satria Ianao ny ao anatinay Fanahy Masina iray. Ianao no ao anatinay Fanahy Masina iray. Amboary foana izay. Avaozy izahay. Amboary izay, ok ianao hanala izay tsy anao ao anatinay. Fanahy Masina ô, ok ianao hanavao ny fisainanay, ok ianao hanavao ny fiteninay, ok ianao hitari-dalana anay, ok ianao hampiratra ny masom-pananay tsirairay avy mba tena hahaizanay mankatoa ny Tompo lehibe indrindra. Amboary izay Fanahy Masina, ok ianao hitari-dalana anay. Ok Ianao hitantana anay Fanahy Masina mba ho mendrika ho Anao izahay. Mba ho mendrika ho Anao izahay Ray malala ô, satria Ianao no manome ny Fanahy Masinao ao anatinay. Oh Seigneur, misaotra Anao Ray malala. Misaotra Anao Adonai. Misaotra Anao Al Sadai. Misaotra Anao ny amin'ny fitiavanao, satria tsisy toa Anao. Tsisy toa Anao. Tsisy toa Anao Yeshua. Ka dera ho Anao. Dera ho Anao. Hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Jesosy Tompo ô, rakofy amin'ny ranao ny zanakao tsirairay avy eran-tany izay manatrika izao fotoam-bavaka izao, izay mandalo amin'izao fotoam-bavaka izao Jesosy a, rakofy amin'ny ranao ny tsirairay avy, ny tokantranon'ny tsirairay avy, ny fiainan'ny tsirairay avy Jesosy, avaozy ny tsirairay avy. Tompo malala ô, tahio ny zanakao tsirairay avy izay nanatrika teto, Tahio zanakao tsirairay avy izay mbola hanatrika eto Jesosy a! Ok ianao hiaro zanakao tsirairay avy Jesosy hanova ny tsirairay avy Jesosy a! Mba tena ho anao, mba tena ho fitaovana mahery ho anao Jesosy a! Izay miara mila anao Jesosy a! Ka atody ny asanay tsirairay avy izahay mandrapa tonga ny any aminao ka misaotra Yeshua Hamashia, misaotra Adonai, misaotra El Shaddai, misaotra. Andriamanitra lehibe indrindra ô, Enao no Rainay masina mandrakizay doria, misaotra Anao, misaotra Anao ny amin'ny fitiavanao, mankasitraka Ray, mankasitraka Ray, mankasitraka Ray, ny voninahitra dia ho Anao rery ihany izany, hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary ho mandrakizay doria, Aleloia, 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 misaotra Ray malala ô, misaotra Ray malala ô, Aleloia, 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 Amen. Misaotra ny Tompo lehibe indrindra isika ny amin'ny fitiavany sy ny famindram-pony ka mbola nafahantsika nivavaka anio. Ry havana mahereza hatrany satria mandalo isika ety ambonin'ny tany fa ao amin'ny Tompo no maharitra mandrakizay ka tokontsika tena hijoro tsara amin'ny fiainantsika ety ambonin'ny tany. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Hihirantsika, hamaranantsika izao fotoana izao, hisaorantsika ny amin'ny, hisaorantsika Jesosy Tompo, ny amin'ny la croix, ny amin'ny nanolorany ny tenany teo ambony hazofijaliana satria Izy nanolotra ny tenany ho antsika tsirairay avy. Ataontsika tompoko ny hira raha ohatra ka hainao amin'ny teny vazaha an, fa raha tsy hainao dia afaka ianao mihaino tsara ilay hira mba hampahery anao an, hampijoro anao an, satria be fitiavana ny Tompontsika ka mendrika hoderaina Izy an, mendrika mendrika ankalazaina Izy an. Dia izay tompoko an no hamaranantsika ny fotoana, ity hira ity izany an no hamaranantsika ny fotoana. Voninahitra ho an'i Jesosy. Ataovy amin'ny fanahy ny hira raha hainao an, fa raha tsy hainao moa ny hira dia raiso amin'ny fanahy mihitsy an ny hira izay hamaranantsika izao fotoana izao an. Isaorantsika an'i Jesosy an. Ny amin'ny nanoloran'ny tenany teo ambony hazo fijaliana. Amen. Merci pour la croix, Seigneur. Merci pour le prix payé. Tu pris mon péché, ma honte, dans ton amour et dans ta grâce infinie. Merci pour ce don, Seigneur. Alléluia. Merci pour tes mains percées, lavées dans ton sang précieux. Je peux connaître ton amour et ton pardon. Digne est l'agneau, assis sur le trône. Alléluia, Jesosy a, Ianao ilay mipetraka eo seza fiandrianana, Jesosy malala o. Alléluia, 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 Jesosy a, misaotra Anao, Jesosy a. Ianao ilay mendrika indrindra, Mpanjaka ny mpanjaka, Tompo ny tompo. Alléluia, alléluia, mendrika dia Anao, Jesosy malala o. Élevé, Jésus Fils de Dieu, Ianao ilay Zanak'Andriamanitra, Jesosy Tompo, tsisy afa-tsy Ianao. Des cieux fut crucifié. Mendrika Ianao, Jesosy Tompo, mendrika Ianao, Tompon'ny tompo, Mpanjakan'ny mpanjaka. Aleloia, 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 aleloia. Misaotra Jesosy a, misaotra Jesosy a, misaotra Jesosy a, ny amin'ny tenanao natolotrao ho anay teo ambony hazo fijaliana, Jesosy a, mankasitraka Anao, Jesosy a, mendrika Ianao, Jesosy a. Misaotra Jesosy a, ny amin'ny lakroazy nentinao, Jesosy a, misaotra Tompo. Ny amin'ny ranao Jesosy nalatsakao ho anay Jesosy a. Misaotra Tompo o. Mankasitraka Ray mankasitraka Ray a. Raha nandà Ianao Jesosy a dia tsy voavonjy izahay. Raha nandà Ianao Tompo dia tsy voavonjy izahay. Ka misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy a. Nizaka ny mafy Ianao Jesosy. Nizaka ny fankahalana Ianao. Nizaka ny fanaratsiana Ianao Jesosy a. Fa todinao hatramin'ny farany Jesosy ny famonjenao anay ka mankasitraka Jesosy. Mankasitraka Jesosy. Misaotra Jesosy amin'ny tananao izay voahombo Jesosy a. Misaotra Jesosy ô. Oh Seigneur, misaotra Jesosy a. Mankasitraka Jesosy a. Amour et ton pardon. Digne est l'agneau assis sur le trône, couronné le roi des rois, tu règnes victorieux. Merci Seigneur. Grand et élevé, Jésus Fils de Dieu, le chéri des cieux fut crucifié. Digne es-tu, Seigneur. Digne es-tu, Seigneur. Digne es-tu, Seigneur. Digne es-tu, Seigneur. Digne est l'agneau. Merci Seigneur. Saotra Jesosy ô. Le trône, mankasitraka Tompo amin'ny fitiavanao lehibe. Couronné le roi des rois, tu règnes victorieux. Grand et élevé. Merci Seigneur. Jésus Fils de Dieu, chéri des cieux fut crucifié. Saotra Jesosy ô. Digne es-tu, Seigneur. Saotra Jesosy a, ny amin'ny famonjenao anay Jesosy Tompo. Digne es-tu, Seigneur. Alléluia, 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 alléluia. Mendrika Ianao Tompo Tompo, mendrika Ianao. Mendrika Ianao Tompo Tompo, Mpanjakan'ny mpanjaka, mankasitraka Jesosy. Mankasitraka Jesosy, mankasitraka Jesosy, Aleloia, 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 misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, Aleloia, Aleloia. Seigneur, digne es-tu Seigneur, digne es-tu Seigneur. Digne es-tu Seigneur, Mendrika Ianao Tompo ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka. Aleloia, Aleloia. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo izay ny fotoanantsika anio an, dia samia tahin'ny Tompo daholo an, dia rahampitso alina indray tsika mihaona eto an, amin'ny vavaka fiambenana alina, manomboka amin'ny 9 alina mahery kely eo izany ny ora izay atombohantsika eo izany entre ny 9 amin'ny 10 eo izany izany no manomboka ny amin'ny vavaka fiambenana alina izany isaky ny talata alina sy ny alakamisy alina. Izay tompoko dia samia tahin'ny Tompo daholo isika tsirairay avy. Amen! Mahereza daholo ô!